ho aminareo mpianakavy ny finoana, ho aminareo fiangonana malala an'Andriamanitra eto Kadifotsy sady vao antso no masina, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raitsika Jesosy Kristy tomponsika. Amen. Ny tenin'Andriamanitra afatsika afatra dia araky ny efa voalaza teo ao amin'ny filazantsara araka ny Luka toko fahafito ambinipolo, Luka toko voalohany andiny fahafito ambinipolo ka hatramin'ny fahavalopolo izany. Mialohan'ny zaranany afatra nefany dia tianany manangitra sy mamerina fa androany dia alahady fa 1 amin'ny 7 taona 9 sy 12 izany hoe alahady farany, mialohan'ny farany izany. Ary tsy miankina amintsika eto Kadifotsy fa sady bido atsika izany hoe alahady farany taona izany dia ny alahady ny fiantsoana. Ho taony isika hanomana ny fomantanantsika hiatsika izany. Manarakarak'izay dia alahady farany amin'ny ady 20 anio. Izany hoe alahady faefatra amin'ny fiomanana ny fiavian'ny politika. Ka amin'ny herin'ny androany dia taom-piangonana vaovao no atiatsika dia ny fahatongavan'i Jesosy Kristy zany dia io antsoina hoe Krismasy. Koa ao anatin'izany vanim-potoana famaraparanan'izany dia mbola manompo tsika ny fimandrinantsika ny lohahevitra manao hoe ankalazana zany. Ahoana ny izy? Ankalazana ny tompo ny asany. Raha ankalazana ny tompo ary ny asany ino andesika hianatra hiainga amin'izao tenin'Andriamanitra izao hoe inona moa no antony ankalazantsika ny tompo, inona no antony ankalazantsika ny tompo. Izany hoe ao aorianan'izao afatra izao zany tsika dia tokony ho resy lahatra hidery ankalaza ny tompo fa tsy sanatsika ho zary fahazaranantsika no miteraka ny mihira fotsiny atao am-piangonana fa tena olona resy lahatra hoe mankalaza ny tompo ao satria izao sy izao. Dia izay zany tena tanjon'izao afatra izao. Ny Luka toko voalohany andiny fahafito ambinipolo manomboka amin'ny andiny fahafito ambinipolo dia firana no vetesin'ny Zakaria io. I Zakaria dia tsy izy fa rainy Jaona mpanao batisa. Io ilay ambara hoe mpaminany avondrindrika. I Jaona mpanao batisa ilay miano lalana an' Jesosy Kristy. Ka i Zakaria rainy eko no manao fisaorana noho ny fahatanterahany famonjen'Andriamanitra taminy sy ny ankohonany. Dia isy lesona tokony tsoatsika amin'izany aretrany hoe isika rehefa misokatra ny vavantsika inona mba ao anatin'ny molotratsika io, teny fisaorana ve sa teny manao ahoana. Izay no azo ohatran'ny lesona azo tsoahana amin'izany hoe misaotra ilay ray fa nahazo zazakely. Dia tokony ianarantsika koa zany hoe ao fiainantsika hoe tokony hisaotra mandraka ny vavin'Andriamanitra isika. Fa manarakarak'izay ny tantaran'ny Zakaria raha mamaky kely ny tenin'Andriamanitra meloha izao tsika dia fantatsika tsara fa mona izy ny alohan'io anaovany teny fisaorana io. Ny antony nahamonany Zakaria dia tsina fa ny fangatahany famantarana tamin'Andriamanitra hoe omeo famantarana ary aho raha mbola teraka izany koa aho. Dia ho atsika miny koa dia nisy tokony ho ianarantsika amin'izany hoe isika sanatria isika hoe rehefa hiresaka amin'ny tompo dia angataka famantarana fa anjary mifototra miverina amintsika ihany ho atakitsika io. Isika miny mantsy dia tsy mandeha amin'ny zavatra hita maso mandeha amin'ny fahitana fa mandeha amin'ny finoana ny tenin'Andriamanitra. Ary fantatsika tsara fa izany tenin'Andriamanitra izany dia tanteraka avokoa araka hitatsika ao amin'ny Luka toko voalohany ny andiny fahafito amby telopolo. Andao mba jerentsika kely izay Luka toko voalohany andiny fahafito amby telopolo izay dia mba iarahantsika mamaky azontsika antoka, azontsika toky fa marina izany tenin'Andriamanitra izany. Luka toko voalohany andiny fahafito amby telopolo. Efa hitatsika miara-mamaky ny anarany toy fa tsy izy tsia rehetra dia izay aoka isika tokony tenin'Andriamanitra. Andeha isika hitra amin'ilay votoatin'ny afatra amin'izay
dia hoe miantony a ankalazana ny tompo. Hitantsika eo amin'ny andininy fahavalo-ambinipolo a tapany faharoa zany hoe isaorana le ny tompo Andriamanitra ny Israely a fa nitendry ny olona izy ka nanao fanavotana ho azy. Tsy miafina amintsika zany hoe mitsindro zany, dikan'izany dia hoe mijery, mibanjina, mahita. Ary ilay Andriamanitra atsika na dia avo any amin'ny manerinerina izy dia iva fijery, mijery atsika izy. Ary rehefa mijery atsika izy dia mitsofoka amin'ny fiainantsika izy ary manova ny fiainantsika. Izany mantsy no fomba fiasan'Andriamanitra ao amin'ny testamenta taloha ary mbola fiasana ankehitriny koa zany. Hitantsika amin'ny Exodosiany toko fahatelo manao hoe hitako ny fahorian'ny olona ka hidinao zao hanavitra sy hamonjy azy. Dia ohatr'izany koa no mbola fiasan'Andriamanitra ankehitriny. Hita ny fahorianao io ary tsy miafina aminy izay rehetra manahirana anao io fa ankehitriny izy dia miteny aminao hoe hidinao, hitsofoka amin'ny fiainanao ao, anao intervention divine amin'ny fiainanao ao mba hiofanao amin'ny izao sisa izao, mba tsy ho ketraketraka ho kivikivitsony ianao fa mba hijoro arika ianao amin'izao sisa izao. Koa isika izao ary hoe mahita ny izany fiasan'Andriamanitra izany. Matetika isika rehefa tondro fahasahiranana dia tena hoe mivavaka be, mivavaka mafy any ka takona amin'ny masontsika ilay fiasan'Andriamanitra nandritra n'izay ela izay. Ilay manahirana antsika ihany no masaka ao antsika ka tsy hitatsika ilay hoe Andriamanitra ka efa nanao anahy izao, Andriamanitra ka efa tahaka izao no nataony. Dia andiniantsika tena ifarany taona 1920 badin'ireo hoe izay nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainanao nandritra izay andro maromaro lasa izay. Fa raha tsy hitanao mantsy ny fiasan'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao dia tsy afaka ankalaza azy mihitsy ianao ary maina sy foana ny fivavahantsika raha tsy tsapatsika izany hoe Andriamanitra miasa eo amin'ny fiainanao. Koa manasanao ary ao ankehitriny, jereo Jesosy Kristy ilay tompo sy mpanefa ny fontsika. Fa amin'ny alalan'i Jesosy Kristy irery ihany mantsy no ahafahantsika mahita ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra amin'ny fiainantsika. Koa ninonina mitsanga, ninonina miatra eo amin'ny fiainantsika rehefa mahatsara tsika fa mijery atsika Jesosy Kristy, mijery atsika Andriamanitra dia matoky isika fa tsy maintsy ho tafiditsika ary dia ankalazan'Andriamanitra isika. Fa manarak'izay dia ambaran'ny tenin'Andriamanitra ihany koa hoe eo amin'ny andininy faha-20 manao hoe ary nanangana tanjo-pamonjenao atsika amin'ny taranaky Davida mpanokono izy. Midika izany fa manome hery ho atsika Andriamanitra. Ny tanjoka dia fantatsika tsara fa mariky ny hery io, ka io dia tsy iza fa Jesosy Kristy. Ary ao anatin'izany dia te hanontany anao ao hoe isika mivavaka io, isika reto ve mba mahazo hery rehefa mivavaka isika. Tsy hanao tomba isika hoe iza ny mahazo hery rehefa mivavaka na tsika, fa dia hanoro-hevitra anao ao hoe rehefa mivavaka ianao amin'izao sisa izao dia mba ampidiro ao ny tenin'Andriamanitra. Fa mba fantatrao moa fa ny fanononanao ny tenin'Andriamanitra dia midika izany fa manana n'ilay teny tonga nofo, efa noraisinao ilay teny tonga nofo ao anatinao ka lasa mitondra hery ho anao zany. Tsy miafina amintsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny filazantsara ny Jaona hoe fa izay rehetra nandray an'i Jesosy Kristy dia tonga zanak'Andriamanitra. Dia tongaka izany ianao rehefa mivavaka ianao ataovy ao ny tenin'Andriamanitra dia ho hitanao zany hoe ahazo hery zany ianao. Ary io hery io indray no manosika anao, manetsika anao hivoatra bebe kokoa, androso bebe kokoa amin'izao sisa izao. Ary tsarovy koa fa efa nomenanao ny fanahy masina, koa avy ianao zany hiasa amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra mba hitondra hery ho anao. Koa antsika izay matsiaro malaindraina, tsy ampy hery, somary kamokamo hidiran'Andriamanitra
dia ataovy fahazarana amin'izao sisa izao a ny vavaka omban'ny ten'Andriamanitra. Ary raha ohatra koa ianao ka manao zary fahazarana ny vavaka fotsiny, dia andao sika mba hibebaka androany, andao tsika mba tena hanova ny fomba saina, fomba fiainantsika, mba tena androso, mba tena i Jesosy Kristy no anjaka ao am-pontsika ao, ka hanova ny fahazarantsika dia hozary eo atsika ny vavaka ka dia ahay akalaza ary anome voninahitra ny tompo isika ao anatin'izany vavaka asandratsika izany. Fa manarakarak' izany ny tenin'Andriamanitra eto dia tsy manome hery ihany fotsiny atsika, fa manome fiarovana ho atsika koa izy. Araka ny hitantsika eo amin'ny andininy 2:7 Luka 1:1 manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo, dia famonjenantsika amin'ny fahavaritsika sy amin'ny tanan'izay rehetra mankahala antsika. Izany hoe Andriamanitra zany miaro antsika. Mahavariana fa amin'izao vanim-potoana izao dia zary lasa reharena, lasa teny fanevana kristianina mihitsy ny ary hoe tsy kristianina raha tsy miady. Ary no ampitenenantsika malagasy aza moa dia miteny mihitsy hoe ady ny fiainana. Dia nefany ny sitrapon'Andriamanitra tamintsika teo dia nanambara amintsika mazava tsara fa hoe vita ny adinao, vita, efa vita ny Jesosy Kristy ny adinao. Dia inona azy zany sisa no anjaranao? Dia eo ariavana te hisarika ny sainao hoe andao netsika mba hijery an'ireny zanak'akoho ireny. Rehefa tonga ny ady, rehefa tonga ny korotana, rehefa misy fahasahiranana, rehefa tonga ny loza, dia ireny zanak'akoho ireny dia ny ataony dia mialoka eo ambany elatsy ny mama ny ren'akoho zafady mbany elatsy ny ren'akoho. Dia isika zanak'Andriamanitra koa ny havana manoloana ny ady fahasarotana izay hitatsika dia tokony hianatra izany tsika, ary hialoka eo ambany elatr'Andriamanitra isika, ary hitoetra eo ambany elatr'Andriamanitra isika. Fa eo no mahatsara atsika, eo no fiarovana mafiolona azo antoka ho atsika kristianina, ho atsika mino. Ka atsarovo koa fa tsy mahazo tena isika, na mahaiary mahazo takonina isika, dia tsy maharo tena isika, fa eo ambany elatr'Andriamanitra ihany no maharo atsika. Dia andao sika hianatra ny Davida ao amin'ny Salamo 7:20. Hoe raha tsika mamaky izay Salamo 7:20 izay mba hianarantsika ny Davida hoe tena hoe matoky an'Andriamanitra amin'ny androm-piainany manontolo. Salamo 7:20 ny 7. Hitatsika ndao ary raha tsika mamaky amin'ny anaran'ny izany Salamo zany. Rehefa namonjy ahy ianao ary ao ambaniny elatrao no zany ndray havana tokony hianarantsika mitoetra eo ambany elatr'Andriamanitra isika amin'ny androm-piainantsika, fa efa famonjenantsika mandrakariva isika. Dia hoy ianao ngambany hoe tsy efa tonony ve izay antony enankitelo izay hiderana sy ankalazana an'Andriamanitra, satria avy any ambony Andriamanitra dia mijery atsika, mitsindro atsika araka nambarany ten'Andriamanitra teo. Eo anoloantsika izy dia manome hery atsika, ary ao aorianantsika izy dia miaro atsika. Koa dia ohatrany hoe efa tandrify ve izay ten'Andriamanitra izay, kanefa mbola manakambara amintsika ny Tompo ka dia manana faharetana miaina izany. Fa ho toy an'izao ten'Andriamanitra izao dia andeha mpiarahantsika mamaky koa ny Luka 1:1 ny 4:7 sy 5:7. Fa io mantsy ny tena atao hoe tsy ambaratelo nyity ten'Andriamanitra ity. Andao iarahantsika mamaky ny Luka 1:1 ny 4:7 sy ny 5:7 raha sitrakareo izany amin'ny anaran'ny Tompo. Anao izay resotrika no azy tsy am'nyfatatra satria afaka mifahavaritsika isika amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana eo anatrehany. Amen. Tanteraka tokoa izany. Ny fahavalo izay ambara eto ny havana hoe
afahana amintsika dia tsy iza izany fa lay devoly lay mpiapangatsika eo anatrehan'Andriamanitra mandrakarivo. Ary fantatsareo io devoly io fahavalontsika io dia ambaran'ny tenin'Andriamanitra ny amin'ny Apokalipsy any fa efa nazera io, efa nalana io, efa resy io. Ary naresy anazy dia tsy nampanorahan'i Jesosy Kristy sy ny teny filazana momba ny Jesosy Kristy. Koa te ho afaka ary venao, te handresy ny asan'ny devoly ary venao, lazao, ambarao, torio Jesosy Kristy dia ho hitanao fa ndositanao ilay devoly fahavalonao. Ary indrindra moa ianao zany hoe midera mankalaza ny tombo zany dia tena hoe hitsoka lavitra anao zany devoly zany. Koa amin'izao sisa izao ary dia atao fiainana ny mankalaza ny tombo mba tena hoe ho afaka aminao tokoa ilay fahavalonao. Fa tsy ny fahavalonao ihany no ho afaka aminao fa hiala aminao koa ilay tahotra mangedranao hatramin'izay. Io tahotra io izay efa lovatsika tamin'ny raibeatsika dia i Adama izany. Mario mantsy fa i Adama rehefa nanota dia niafina an'Andriamanitra ny Genesis 3:7 no nisy an'izany. Niafina an'Andriamanitra izy ary teraka tao anatin'izany ny fahatahorana dia lasa matahotra an'Andriamanitra ny olombelona satria tafasaraka amin'Andriamanitra izy. Soa nefa fa teo Jesosy Kristy lay zanak'Andriamanitra lay fitiavana velona mandehandeha tonga izy ampiavana atsika amin'Andriamanitra. Ary ao anatin'izany fampiavanan'i Jesosy Kristy zany no nanafarany an'i Jaona apôstôly ilay mpianatra tiany indrindra nanafarany momba n'io tahotra izay mampahory antsika io. Any ny epistiliny Jaona voalohany toko 4 ny 7 misy manao an'izao hoe tsy manatahotra ny fitiavana fa ny fitiavana tanteraka mandroaka ny tahotra, fa mampahory ny tahotra fa izay matahotra dia tsy mbola tanteraka amin'ny fitiavana. Koa ialanao amin'ny tahotra ary dia feno fitiavana ny fiainanao, mahaiza mitily manodidina anao mba tena ahafahanao tena hoe manompo an'Andriamanitra tsy amin'ny tahotra tokoa. Ary rehefa afaka mitahotra ianao dia afaka manompo an'Andriamanitra amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana araka ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra izay efa novokintsika eto. Ary mazava ny tenin'Andriamanitra eto hoe ny fanompoana an'Andriamanitra dia amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana ihany. Koa inona azy zany hoe manompo amin'ny fahamasinana izany. Izany manompo amin'ny fahamasinana izany dia midika hoe manoka tena ho an'Andriamanitra ka tsy manana zavatra hafa tompony akoatran'Andriamanitra isika, fa Andriamanitra irery ihany no tompo sy mpamonjitsika. Izy irery ihany no manana mialy atsika, izy irery ihany no ataontsika hoe hiadefan'ny fanompotsika fa tsy hoe mbola manompo zavatra hafa isika. Koa isika izao, isika atao hoe mpanompon'Andriamanitra dia tena hoe manana ny famaritra, misy contrat zany amintsika sy Andriamanitra ka dia ho marina amintsika ilay teny hoe izy no Andriamanitsika ary sika izao dia olony tokoa. Ary ao anatin'izany dia manompo teny, manavao ny fanoloran-teny isika amin'ny fanompona an'Andriamanitra isan'andro amin'izany hoe fanokana tena ho an'Andriamanitra izany. Ary ny fanavaozana ny fanoloran-teny na ny fanoloran-tena tonga dia tokoa dia manahaka ilay tenin'ilay artiste izay ngezalahy ho avy eto amin'ny larbi. Ny fanoloran-tena dia tahaka izao zany miaraka ilay tenin'ilay artiste hoe ho avy eto amin'ny larbi izy dia manao hoe na talenta na fahaizana sy izay rehetra mety ampiasaiko ho voninahitr'Andriamanitra na dia toa kilalao azy zany dia avy amin'Andriamanitra ireny no indrantsika. Koa izay rehetra anananao azy dia ampiasao anomponao anan'Andriamanitra ary atolory azy zany fa mendrika ao anazy zany. Fa isika reto anie kapinjana fotsiny fa nomen'Andriamanitra avy amin'ny daholo ireny rehetrarehetra ireny. Koa izay anananao dia ampiasao anomponao an'Andriamanitra amin'ny fahamasinana.
fa akoatr'izay dia mba tenin'Andriamanitra koa hoe manompo azy amin'ny fahamarinana. Isika rehetra izao diavana dia tsy misy afaka milaza isika hoe manana ny fahamarinana isika na dia ny iray azy. Ary ny ao amin'ny bokin'ny Romanina toko 7:17 dia mazava tsara ny teny hoe tsisy marina isika na dia iray ara fa samy efa nanota avokoa ary tsy manana ny voninahitr'Andriamanitra. Nefa kosa isika rehetra izao dia amalin'Andriamanitra maimaim-poana amin'ny fahasoavana isika noho ny fanavotan'i Jesosy Kristy. Ary vokatry izany asa famonjen'i Jesosy Kristy izany dia marina isika noho ny finoantsika an'i Jesosy Kristy, ka dia faly isika rehefa atao ny iran'ny dada Randraka Vola manao hoe iza no apana ny voafidin'Andriamanitra. Andriamanitra no manamarina azy ary Andriamanitra mihitsy no manamarina antsika. Koa rehefa namarin'Andriamanitra asika dia aoka isika anahaka n'ilay ankizy teo kely teo nanao hira hoe aoka isika ho marina. Zay ny ankizy teo tamin'ilay hira hoe aoka isika ho marina amin'ny fanotontsika an'Andriamanitra amin'izao sisa izao mba anehoana ny voninahitr'Andriamanitra. Ho feny izao afatr'izao ary dia andesika mba hijery ny tanatsika. Laoka isika mba hijery ny tanatsika anankiroa ary misy ratsan-tanana dimy avy ireo. Miainga amin'ny tenin'Andriamanitra iny dia misy antony dimy ankalazantsika an'Andriamanitra. Voalohany Andriamanitra mitsinjo atsika. Zay manarakaraka Andriamanitra manome hery atsika. Fahatelo Andriamanitra miaro atsika. Ary fahaefatra Andriamanitra mampandresy atsika ny devoly sy mampandositra ny tahotra. Ary fahaefatra Andriamanitra mampanompo atsika amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana. Dia tsy tanana ilany ihany ananantsika fa tanana roa. Dia izay ny antony fa ity kosa no andrasana antsika amin'iny mba hankalazana ny Tompo. Isika mino voalohany indrindra mino dia mijery an'i Jesosy Kristy izay miasa amin'ny fiainana. Zay nataontsika mino zay. Manarakarak'izay isika mino dia mandray an'i Jesosy Kristy mba mahazo endry amin'ny fiainana. Dia fahatelo isika mino dia mitoetra eo ambany helatr'Andriamanitra izay miaro atsika. Ary fahaefatra isika mino dia manambara an'i Jesosy Kristy mba handresentsika ny devoly sy hananatsika fitiavana. Ary fahadimy farany dia mino dia manolo tena feno ho an'Andriamanitra mba hanehoana ny voninahitr'Andriamanitra. Dia aoka ny fiainantsika izany hevitra dimy folo izany no lesona be da be le izy somary sarotra kanefa dia aoka isika tena hoe miaina izany eo amin'ny fiainantsika. Dia mahazo toa miaina izany fiainana fankalazana an'Andriamanitra izany indrindra amin'izao akatiky ny noely izao. Fahatsiarovy fa isika izao no antsoina hoe izao nampanaovadisa vaovao. Isika izao no mpiaino lalana an'i Jesosy Kristy rehefa ho avy ambonahitra isika. Koa dia ankalazao ary ny Tompo amin'ny fiainanao manontolo. Dia ho an'Andriamanitra rehetra ny voninahitra fa ny fiadanana kosa eo amintsika rehetra. Amen.